Assalam alaikum. Faly miarahaba ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka izay manaraka ny pejy-ny Paolo Emilio Raholinarivo Solonavalona. Hmm, tena niezaka aho saika tsy hiteny satria anatina ramadan tsika zao, anatina karemy. Zay no teneniko aza tabatabaina aho. Satria mivavaka ho an'ny firenena, mivavaka ho an'ny vahoaka malagasy, mivavaka ho an'ny tanindrazana. Fa noho ny zavatra ataona solombavambahoaka anankiray izay tsy mitsahatra mandefa eo amin'ny page-ny eo ny momba ahy, manaratsy ahy, manenjika ahy, dia efa trop loatra ilay izy. Ka ialako tsiny aminareo mponin'i Majunga izay nifidy azy. Ialako tsiny amin'ny frères et sœurs musulmans satria samy anatiny ao tsika. Ialako tsiny amin'ny docteur namako. Ialako tsiny amin'ny administrateur civil namako. Ialako tsiny amin'ny tsy miamboa didy rehetra izay mpanaraka ahy. Ialako tsiny amin'ny havan'le député tonga dia ho tononiko eto ny agnarany hoe afakandro. Ialako tsiny amin'ny olona nifidy azy. Ialako tsiny aminareo tim izay nandatsaka azy. Ialako tsiny amin'ny Allah Akbar, ialako tsiny amin'Andriamanitra sy ny razana. Satria tokony andro fandinihan-tena zao, andro fibebahana, andro fivavahana, zay ny maha ramadan sy karemy azy, fifadian-kanina, tsy tokony hifamalovaliana, fa le zalahy io zany tsy haiko na vrai musulman izy io na inona de mitaky ahy. De rehefa mitaky amin'ny andron'ny ramadan, fotoanan'ny ramadan, ny amerikana de mamaly ny iraniana. Zay le izy honorable moa nefa enao tsy tokony honorable, honorable afakandro. Olo honorable zao ne olo tsongoim-bolo e, olo mahay raha. Zany no atao hoe honorable. Tsy hoe député rery no atao honorable fa olo mahay zany no atao hoe honorable any andafy any. Zay no nahavy ny honorable olo tsongoim-bolo, olo miaro ny vahoaka, olo tsy manodikodina vary, fa vary nitraboina, olona tsy mamitaka mpanakanto hoe bailleur avy any Arabie Saoudite. Ny antony nanaovako ny vidéo ity, honorable sandoka afakandro Christian. Dia mitady ahy ianao dia omeko anao kelikely fotsiny le tadiavinao zany. Voalohany indrindra, zay ny nialako tsiny teo satria tsy maintsy hidina niveau aho. Ambany niveau anao na nandeha tany Arabie Saoudite anao nianatra teny arabo dianao tagny fa tsy hoe nianatra amin'ny université. Za aza mbola manana doute satria ze manana BEPC sy manana bac moa eran'izao tontolo izao amin'ny pays arabo de alefa mianatra agny, mianatra teny silamo fa tsy mianatra ino. Ianao mandainga fa anao mianatra droit musulman. Ianao aza tsy bachelier akory fa tsy fantatro hoe boka bac avy aiza no nentinao nandeha nakagny député afakandro. Nataonao Fidèle Razarapiera satria to teny amin'ny président ny tim mpanorina ny tim Fidèle Razarapiera dia nedivanao. Edivanao ny autorité rehetra ao Majunga satria anao atahorana mody nijapy le tolom-bahoaka dia mieritreritra anao fa matahotra anao daholo ny olona rehetra. Mety harena sy vavabe angamba no atahorako anao fa raha fahaizana sy fahendrena dia resiko anao. Inona ny antony? Tsy elita musulmane zany ianao fa olona nalefa fotsiny hianatra teny silamo tany tany amin'ny firenena arabo tany. Mbola tagny ianao zokibe ataoko zokibe honorable moa zay ma tianao. Efa namitaka mpanakanto. Miala tsiny ranabavy brillante fa miresaka an'ilay afakandro miteny hoe bailleur de fonds arabo izy. Bailleur dia le namitaka anao Rehefa tonga taty Madagascar vita le fianarana kely nianatra arabo igny de nitaiza ny teny bailleur de nampiantranoinao izy de namitaka anao tao naka vola sy namitaka hoe bailleur hay izy tsy bailleur fa afakandro Christian de tsy mihidina le mpanakanto brillante anabavinay boka Toliara namitaha ny afakandro azy satria izy hono bailleur bailleur arabo avy any amin'ny firenena arabo iny Zay iray. Faharoa, nataonao aiza moa na afak'andro le le vary saika omena ny traboina nahodikodinao? Tany Majunga. Roa zay. Fahatelo, maheno anao fa reraka président Ravalomanana i Dada de mitady relève. De rehefa henonao i Fidèle Razarapiera no tian'i Dada de velezinao amizay i Fidèle Razarapiera. De zao koa anao fa mamely an'i Hanitra. Enao taorinako vao nahafantatry an'i Dada zany. Nontanio an'i Dada izy le polopolo. Za le polopolo io. Afakandro Christian. Manana ego loatra ianao satria illettré. Raha sarotra koa moa ny illettré satria tsy tena misy diplôme fa nahazo an'ity VPAN ty de mifanao faussage amin'olona tao Majunga tao de lasa malaza satria zay miady nanohitra ny président Andry Rajoelina de lasa nalaza. Na de olona sahala aminao namitaka mpanakanto miteny hoe bailleur na olona sahala aminao mpanodikodina vary nitraboina na olona sahala aminao misandoka nianatra droit tany amin'ny pays arabe unis nefa na ny diplôme bac anao tsy tadidin'olona hoe vina anao afaka BEPC aloha mety anananao kosa e. De mi se permettre ianao fa heverinao fa matahotra anao daholo ny olona. Ianao no mandefa amin'ny Facebook hoe za hanongam-panjakana. Satria nisy zavatra niteneniko hoe misy ministra anankiray milaza izy fa manana feuille de route de za mba mi-calmer ny Malagasy mba manoro an'ireo mpitondra fanavaozanareo hoe aza atao unilatéral le izy fa mitadiava consensus mba amizay manao adhesion daholo Malagasy rehetra amle tondrozotra na feuille de route de tsy mety aminao le izy. Iza no mpaniraka naniraka an'i Luc Hervé, député afakandro, hanimbotimbo, hagnopa ny PRRM amin'izao fotoana izao sy, sy maniraka ny sampana mpitsikilo. Raha savaina ny telefaoninao, raha tracena de voavaly le fanontaniako zay hoe iza no naniraka an'i Luc Hervé nanopa an'ireo colonel dimilahy, indrindra indrindra moa ny PRRM. De mody lazainareo député afakandro hoe ny tgv sy ny forongony ny irmar no manao an'io. Ny irmar sy ny tgv sy ny forongony tompoko de matahotra ho samborina de tsy ahasahy hanao zavatra voalohany hanongana na hanopa ny fitondrana amin'ny fanavaozana, mpitondra amin'ny fanavaozana. Nareo ihany io ambadika an'io ao honorable. Mieritreritra ianao fa tim, tsy tim ange ianao e. Za zao aho voatifitra tamin'ny 2002, nanohana sy nametraka ny Dada, président Ravalomanana. De raha vao niteny an'iny ianao de mitsivalana ianao satria mitady jeune Dada, de za ve de hanao tim ry afakandro, honorable, i fidèle nareo sy fidèle mety miady boite, miady seza ao angamba amle izy. Ianao koa tsy haresin'ny fidèle raha intelligence. Satria teny arabo no nandehan'ny nianaranao tany ivelany fa i Fidèle mba nianatra misy raisonnement taty. Na na ny fotoana nahafahanao baka tsy tadidinay hoe vina. Afaka savasavaina amin'ny office de bac ao Majunga. Edivanao daholo ny autorité ao Majunga ao. Satria anao tapohina tapohina fahefana ianao rahalahiko afakandro Christian. De indesindesinao aminahy aty izy io, hitako aby publication-nao vao fa ni-captureko moa izy. Satria zay nantsoina hoe mba mamaly. Hmm? Droit de réponse moa gn'agnaran'izay raha tsy hainao. Mamaly aho zao. De mba tsahalo raha rahalahy satria tsika frère musulman. Aza manao an'io, aza manararaotra manao ramadan sy karemy eo de ho darofanao bombe sahala amin'ny nanaovan'ny amerikana sy ny israeliana ny iran iraniana de lohana perse avy ataoko aminao zao hoe valiko anao. E, taiza ianao tamin'ny andro nahamay ny Inona leo mandehandeha ao ao Antananarivo? Hitanay teny ianao sy ray ray zay mbola tsy ho teneniko kosa aloha le ray e. Namay ny téléphérique io. Isan'ny nanondrotondro an'io ianao tanaty vidéo zany. De olona ratsy fanahy sahala aminao hoe de hiady amiko, hanaratsy ahy, hanenjika ahy. Varina traboina aza député afakandro ahodinao. Ny PRRM nahatonga anao ho vepanina aza ampanopanao olona avy any andafy. De izany tsisy dikany aminao zany manao azy. De mieritreritra anao zany hoe hahazo inona ianao amin'ny fanaovanao ahy io. Enao miteny moa zany hoe Eleman Rajoelina. Oui! Eleman Rajoelina, inona ny inona ny olana? Inona ny problème-nao zany ry Eleman Rajoelina? Inona ny problème-nao ry forongony ao? Fa za forongony tsy nisandoka bailleur namitaka artiste. Za forongony tsy nanodina vary ho an'ny traboina tao Majunga. Za forongony tsy mieritreritra hi-eliminer ze olona malaza ao anatin'ny team ao ka enao tonga tafara indray no lasa team omen'ny dadany fanion. Adala nga dada agnomenao fanion enao ry ratsy fagnahy. Za afak'andro forongony fa tsy nandoro ny téléphérique. Za forongony fa mbola tsy nanao kolikoly. Za afak'andro forongony, forongon-dRajoelina fa mbola tsy nanondrana volamena, mbola tsy nanondrana bois de rose, mbola tsy nanondrana sokatra, mbola tsy nanodikodina volam-panjakana, dia mbola tsy namitaka artiste, mbola tsy nanodikodina vary ho an'ny traboina, mbola tsy naniraka olona avy any ivelany hanimbazimba ny PRRM zay isan'ny niaro anao no ametraka anao ho VPAN. Ry vahoakan'i Majunga, tena nialako tsiny ho'a tsy nihinananareo havan'ny député afak'andro. Manjaka ny médiocratie satria olo médiocre sahala amin'ny député afak'andro no lasa VPAN ve rangahy eto Madagascar de tsy nahita olona hafa ve nareo député hafa anatin'ny faritanin'i Majunga, anatin'ny région Boeny. Raha vao avy any ihany ho tendrena VPAN mba ho nasolon'le zalahy io, tsy raha nianatra tamin'ny université izao anie izy tany tany amin'ny faritra arabo fa nianatra teny arabo e, na na za zao azo alefa agny. Misy aza elite musulmane afak'andro, tsy tononiko ny anarany, avy amin'ny nataonao no nanamborana azy satria tsy tianao hisy olona hahay afak'andro amle faritra Majunga io. De ahoana zany enao tsy mahay io zany? Iaho moa zany matahotra anao honorable anao fa lasa maneso. Enao tsy honorable. Olo honorable zany ange ka olo mahay raha. Nametraka tantara fa tsy mifanao faussage amin'olo ary. Ka mba janojanony rahalahy. Tsy namaliako anao zany hoe tsika frère musulman ô fa ialako tsiny aminareo aby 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 frère musulman sy ny soeur musulmane fa tsy mendrika ho musulmane le zalahy io, mitaky olo anatina ramadan, manimbazimba frère musulman mitovy amiko na tsy frère musulman aza fa malagasy anatin'ny ramadan zay fibebahana, fifadian-kanina zay nanaovako azy harivariva io afak'andro Christian Satria efa nangataka tamin'i Allah Akbar aho, nangataka tamin'Andriamanitra sy ny razana, hoe hovaliako ilay zalahy io satria manao toetran'i Etazonia sy Israely, mamely olona, mamely an'i Iran, anatina Ramadan, période-na Ramadan. Dia tsy ho tsiniko devant-n'i Allah Akbar zay, afak'andro satria enao zany mihetraketraky loatra, nefa anao tsy à la hauteur zany, tsy mendrika anao le vepan. Tena tapahako ny tanako misy peratra be reto reto ma raha tsy mendrika anao le izy fa de inona loatra ty ry mba sambako zao mba mangataka aminao PRRM mba jereo ty médiocratie ty zalahy fa tena médiocre ange le zalahy io e. Ny olona mba nisintona anazy avy agny izy mbola tsisy nahalala hampitenenina amin'ny TV plus zao fiterany. I Fidèle Razarapiera aza samy mpikatroka ao amin'ny team ao fa fiterany zao ary mety hifototra amin'ny dada izy io. Satria izy hono ny tompon'i Majunga dia efa miomana nareo ry PRRM fa mitaiza voay amin'ny amin'ny rano hiampitanareo nareo fa le zalahy io no io no hanongana anareo satria maniraka. Ah inona mahaoka anazy JBM maninona rararanao izy Victor Benjamin? Rarao le afak'andronareo le le io raha io zany tsy tsy hanao pub tsy hanao post post mahakasika anazy. Satria raha atao amin'ny mizana zay roalahy izy mbola criminel noho ny zaho. Izy olon-dratsy noho ny ahy. Satria za tsy nanao n'inon'inona. Za mbola tsy namitaka artiste hoe bailleur de ma bailleur arabe. Za mbola tsy nangalatra varina nanodikodina varina varina traboina. Za mbola tsy nandoro ny téléphérique. Fa maninona izy manao an'izany? Satria zay zany ho inonareo zay ry Benjamin zany. Mba fantanao ny razako anaovanao ahy an'izany, anaovany ahy an'izany dia avela tsy raranareo izy. Rarao raha havanao izy. Inona idiran'ny guerre ny Iran amin'inona? Raha magnalika olona de mamaly le olona. Fa tsy afaka andro tsy nianatra aty zany ke teny arabo no mandeha à gauche io ny hainy no hinantsanantsana amiko. Mieritreritra anao fa za mangina eo averinao matahotra anao zany averinao hoe inona ianao zany atahorako. Saika voafitaka anareo saika voafitaka anareo afaka andro ny mpitondra fanavaozana hoe mpanongam-panjakana nefa miaro ny gasy amin'ny taniny. Enao afaka andro no naman'ireo vahiny sy teneniko sy ny mpanambola mandrava tanin'olo Majunga ao. Anananay anananay daholo ny zavatra mahakasika an'izany. Ka raha vao miaro le tany zay de anaovanareo mouvement sahala amin'io. Enao afaka andro namoaka ny amin'ny AZ radio hitako vao tandroany. Hoe Paolo naharesy ny hanitra teny amin'ny troisième arrondissement. Ampiadiana amiko indray zany le ministre, tsy haiko ministre mpanjakana ao amin'ny fanavaozana. Hafa raha hiady amiko koa izy de ataoko. Fa miandry ny publication-ny koa aho, miandry ny vava havoakany. Fa ataoko zay manao ahy. Sahala amle zalahy be tarehy ary be fify ary andafy ary. Nanao ahy de ataoko. Sahala amin'ny ministre tamin'ny andro zany, ministre ny communication tamin'ny andro ny fitondrana teo aloha nanao ahy de ataoko. De sahala aminao manao ahy ianao de ataoko. Za tsy mpiady aman'olona fa raha midaroka bomba ny perse nareo, zay koa persiana de mamaly. Na ho matinao zahay na ho resinao de mamaly fotsiny. Fa aza mba olona misy niveau ry député afakandro no manao débat amin'ny docteur zany fa tsy enao no manenjika docteur. Enao tsy docteur mandrakizay. Teny arabo no nianaranao tany andafy. Université aiza zany nianaranao teto Madagascar enao enao natao VEPAN io. Médiocratie io. Pouvoir des médiocres. De minantsanantsana enao ze olona hitanao intellectuel anatin'le musulmane ao de attaquenao. Fa roa zay zay nataonao an'io. Nentinao amiko izy io fa le zalahy iray moa tsy namaly anao. Tsy teneniko ny anaran'iza. Fa avy aminao no nahasahirana an'le zalahy. De tsy entinao aminahy. De ho anareo amin'ny fanavaozanao. De ho hitako indray io teneninao hoe manongam-panjakana raha mamaly an'i petit honorable. Petit honorable, mahay nampianary teny arabo, afak'andro. Vepan. Fa niala tsiny aho teo, niala tsiny tamin'ny mponin'i Majunga nifidy azy. Niala tsiny tamin'ny tim. Satria olona sahala amin'io ve no ry dada koa zalahy dia tsy mahita olona koa ve nareo ry dada? Polopolo miteny an'izany aminao. Zay hasasaranay nametraka anareo tamin'ny 2002 ve rangaha dia olona sahala amin'ny afak'andro reto no nataonareo candidat dia io izy mifanao faussage aman'olona dia edivany daholo ny autorité ao Majunga ao hanapotika ny tim izy io. Dia divan'i Fidèle Razarapiera, dia divan'i Ray Hanitra veleziny apitaka. Hanapotika ny tim nareo tim izy dia mody zany publier-vany eo hoe sy ny sisa satria maheno izy, naheno izy, zay nenao afak'andro vao nampahafantariko e. Vao vetivety anao nahalala hoe zany nanohana an'i Dada tamin'ny 2002 vao tifitra. Enao mikitikitika perse, mikitikitika musulmane enao anatina ramadan dia rehefa mitaky enao mi-bombarde dia bombardenay. Satria zay tsy ampitahorinao n'inon'inona. Tsy matahotra anao le olona fa manaja anao fotsiny mijery anao afak'andro. Afaky tsara ny andronao zay. Afaky ngôlanao. Afaky hasagnananao zay. Afaky ny médiocrité-nao. Afaky habadoanao zao. Afaka andro tsara anao, afaky tsara ny devolinao, afaka tsara ny demony aminao ao zao amin'izao fotoana zao. De zay mitodika aminareo PRRM fa aza matoky an'io Majunga aho. Todika aminareo tim hisolo ny président Ravalomanana hono izy. De olona sahala aminao io mi se comporter sahala amin'io. Zany ny atakevanao an'i Fidèle Razarapiera. Za tsy naman'i Fidèle fa mba nitike anahy ihany. Fa velezinao koa i Hanitra io. Hetsekenao hono ny olona natao directeur régional le fanavaozana anatin'ny ministeran'ny fanavaozana io ao Majunga fa kotrokotrohinao koa le olona. Farany, te ho lehiben'ny faritra vonjimaika ny ao Boeny ianao. Ha maro ny olo nianatra ao Boeny zalahy de olo nianatra fotsiny teny arabo tany Arabie Saoudite no ataonareo chef de région. Mba fanambaniana ny intellectuel sakalavan'ny Boeny kosa zany. Tsy haiko, za tsy miditra amin'ny affaire politique. De olo sahala amin'ny afakandro io ve zany no ho lasa lehiben'ny faritra vonjimaika? Mbola tsy zany aza izy io fa vepanina fotsiny fa maro maharary anaovany anazy. De le zalahy io zany mitandritandrema ihany nareo ry PRRM, za moa tsy anatin'io tsy miaraka aminareo fa amin'ny maha samy malagasy. Aza matoky an'io. Vary ny traboina aza ahodina. Finitako ny le artiste Briand igny hoe Bayer zao izy nefa nianatra teny arabo izy tary en Arabie Saoudite. Bayer zao ny le izy. Imehezo. Ialako tsiny azalahy. Tena miala tsiny fa hitanao na za io tsemboka zany fa fa za fa niera tamin'ny Allah Akbar kosa hoe asio hoy izy de asiako. Satria rehefa manao bombardement ny Etats-Unis amin'ny andro Ramadan de mamaly ny Iraniana. Na tsy hitovy ny hery. Tsy hitovy tsy hitovy aminao anie ny heriko afaka andro satria anao vepanina. Fa herin'ny stylo tsy zakanao sy ny ny lohako sy ny mentalité-ko tsy tsy taminao. Réflexe-ko. Satria anao tsy nianatra. De ny olo tsy nianatra mahazo fahefana de miomàna nareo Majunga o. Io koa izao fa ah mampaninona anazy mipetraka vepanina kisendrasendra naha vepanina anazy io. Zao koa fa hanao lehiben'ny faritra zao koa izy. Ino fahaizanao hitantana administration? Aleo nampandikako teny teny arabo zay ny anaranao tary de misy satria misy tsy azoazoko teny arabo regny afakandro député afakandro de zay no ampianarina anao. Lasa mievona aho satria lasa miresaka lasa nampidiniko aho le niveau-ko amizay mitovitovy aminazy. Raha za mipetraka amin'ny niveau-na docteur mantsy tsy mitovy ny hery sy ny fahaizana. De resy lavitra izy zao midina niveau aho, midina niveau na BPC sy baka sandoka afakandro. Samy mahay teny arabo tsika fa mety ianao, ianao moa nianatra tany kely nahazo bourse igny. Tsy fantatro hoe taia université nianaranao aloha teto fa ny tany fantako hoe na olona amin'ny BPC sy ny sisa de afaka Ampianarina teny arabo, atolotry ny namana aty frère sy ny sœur musulman sy ny congrégation musulmane dia alefa agny. Zay. Zay fa tsy ho lava resaka aho fa misengisengy loatra ianao. Eh. Eh ka élément-n'ny PAN izy fa i PAN nefa mbola tsy hitako hatreto mamely ahy fa ny premier ministre ihany aloha no veleziny eto. De tsy haiko koa raha manao anahy koa izy de ataoko. Fa mbola tsy manao anahy aloha zokibeko igny. Tsy manao aloha aho. F'ity afaka andro ity afahako soa gn'androny, afahako soa ny devoliny, afahako tsara ny setoany aminazy eo, afahako afahako tsara ny ego-ny. Satria matoa izy mahasahy miady amin'ny Fidèle Razarapera dia miandrandra izy hoe izy zany ny successeur-n'ny président Ravalomanana hitondra ny tim. Dia enina dia hanaikinao zany ny tim ancien ireo. Ianao vao avy tafara zany de éliminenao daholo le team zay mbola to teny satria ianao zany tsy haiko hoe mahay teny arabo nampianary teny arabo de afaka asa ino hitanao olo boka toliara enao anao boka toliara misehoa moa anao hoe enao élément iza de ataoko ataoko ny lehibenao anie Enao ry be ry bebe Hollande raha afaka asa ino? Administrateur civil aho mandray mandray karama normal sady professeur amin'ny université mampianatra amin'ny université docteur en droit. Nareo ny sagnagna. Enao ny sagnagna ry bebe Hollande. Misehoa anao tava fotsiny dia ataoko anao maray. Andaniako cinq minutes fotsiny mahakasika anao. Tsy be vava fa mamaly. Afaka asa taiza? Administrateur civil 4 étoiles de classe exceptionnelle mandray vola. Docteur en droit mampianatra droit any amin'ny université marobe eto Madagasikara. Fa afaka andro nianatra taiza? Mampianatra inona? Io mahasagnagna anareo Toliara io. Raha fa sagnagna anao teneno ia nagniraky anao ataovy amin'ny commentaire ao anaovako vidéo anazy. Satria efa manakaikikaiky le olona tenenina mantsy le diplôme-n'le olona anankiray de miditra sahady ianao. De aza mianatra ihany nareo. Mipetsipetsogna fahatany ny vavanareo afaka andro de avy teo valian'olona vao malaky magniraka olo. Enao bebe Hollande ino ty? E Peronier zao sagnara ino zao? Petraha soa koa enao tsy ho sahira. Tsy zakanao ny vavako indray mandeha. Ianao sa ianao sagnagna magneky amboazin'olo, asa amboazin'olo zany. Olo fahatany sahala amin'ny afakandro io, io no hataoko honorable, za tsy manao honorable io. Zay le izy ry vahoaka malagasy e. Efa niany fa nataoko ny fialantsiny de zay manao ahy valiako. Fa tsy olona nabaka sy anagn'ny afakandro ty zany no hagnamerde olona eto. Mijaly ange ny fonctionnaire sy ny tompon'andraikitra ara-panjakana ao Mazaka anaovany azy. Nga ianao mieritreritra fa kanjo mbo période de crise zao. De minantsanantsana ianao zany ho teneninao daholo ny olona anaovanao publication sy ny sisa. Ny capturé koa ataonao kely izy. Matoa mamaly anao de nataonao aho. Olo sagnagna ny tsy mamaly zany. Ampitahorinao zany, olo sagnagna. Olo tsy nianatra. Olo bado. Enao sahala amin'io ve de hanaonao anah? Zay fa de Allahu Akbar. Misaotra ny Zagnahary sy ny razana antsika. Enga anie mba tsisy hamely ny daroka bomba anay anatin'le le ramadan sy ny karemy fa raha mbola misy manao de avy ndray aho. Fa de zay enga anie fa tsisy tsony fa faifay heky amy afak'andro zay fa afaky gn'olany zay afaky asagnanany io afaky mipentsimpentsiny io fa averin'ny mitombo. Ah zany calme zo vaovao. Mbola tsy miteny olona n'iza n'iza fa zay mamango anah zo vaovao. Ianao zay koa henoako fa le zalahy afak'andro ty Ampiasainy ange le fahefan'le le panina anaovany an'io e. De amizay hiady amin'olo koa ampi ampiadiny am panina koa zao iaho zao farany tadidizinareo moa zay he namely ny panina Siteny ndray koa i Paolo. Tsy maintsy zay hiaviany io satria fa tsy mahasaky anahy sasy izy io zao. Fa navorako enao avao koa boka Toliara ango koa izy vaovao manao calme io. Ny fitahiny afak'andro ange i mpanakato Brillant hoe izy bailleur de fonds manao hanao financement vola be aty Madagascar nefa izy io ny mpianatra boka aty. Diplôme bac no nandesiny agny, bac tsy fantatro ino fa BEPC aloha fa sur hoe nisy. Zay no nandehanany tagny Arabie Saoudite nianatra nianatra teny arabo. Sinitako ny be anabavintsika igny. Enao boka Toliara de tsy aron'ny anabavintsika igny, sinitako ny drala be ny azony tamin'io. Ah, zay zay tsika samy boka Toliara leroa ka mifanao ka manao an'izao koa i. Mila arovy nama io, mba arovinareo koa zany panina Siteny fa izy zalahy io anie te ho panina. Ny afaka andro fa raha tsy nafahako amizao ny setoaniny sy devoliny, i Siteny io havadiky ny opanina Siteny io. Sahala amin'ny namadihany an'i Fidèle Razarapiera satria izy mieritreritra hoe hisy olon'i Ravalomanana amin'ny tim eo. Ahoana ny hanomezan'olona anao enao ratsy fagnahy io? Raha mba olona tsara fanahy ianao mitovy aminay ireto dia omen'olona fatokisana fa ianao ratsy fanahy afaka andro. Afaka tsara ny setoaninao zany. Zay. Miala tsiny moa fa miala tsiny amintsika docteur rehetra samy mpampianatra fa nampidiniko kely ny niveau. Nidina niveau BEPC aho zany satria BEPC no mifanandrina amiko. De samy mahay miteny arabo, de samy musulman, de izy midaroka bomba namany musul frère musulman anatin'ny ramadan sy ny karemy de valiako. Satria ny iranianina tsy maintsy mamaly na de tsy ho resiko izy zany, tsy maintsy mamaly ny iranianina satria darofany bomba anatina ramadan. Zay fa de mankasitraka antsika rehetra de samy tahin'Andriamanitra, samy tahin'i Allah Akbar, samy tahin'i Jehovah Tompon'ny maro tsika de mba mifankatiava de ka ka minafinafika amizay afaka andro manaonao fa publication nahy fa mbo manao fagnindroany eo anao mbo mbo maro be ny zavatra azo tenenina momba anao fa za zany malahelo an'le mponin'i Majunga nifidy anao, malahelo ny tim, malahelo ny Amin'ny maha samy musulman dia tsy nataoko lavabe ilay izy fa raha mbola mitady ianao dia hiverenako amin'ny fomba ofisialy ianao, hiverenako amin'ny fomba ofisialy satria samy arabo lahy tsika roalahy samy musulman. Hmm. Andraso aloha mba hiafaka andro moa zany, miala tsiny aminareo vahoaka fa misy soratry musulman sahala amin'izao va ny lahy io, io io afaka andro io. Io, misy an'io va ny lahy. Hein? Ny any version coranique misoratra eto, zay no mampamaly anahy io. Satria manoloana perse aho zany, manoloana musulman fa hmm? Io, io, io afaka hainao tsara mamaky an'io angamba io. Ao. Fa tsy ianao mihitsy ny musulman taloha. Fa zay. Fitsidinareo ny olona anaovanareo an'io. Eh, aiky aho teo fa namadiko ny tena handeha mbola niverina indray. Satria mampalahelo loatra ny toetrana samy samy sahala amin'io de ah. Ka na récent ny doctorat-ko manaova ianao ry raha mana mana migo tadiaviko ny momba anao nge. Fa afaka andro tsy mana doctorat. Eh, firy moa zany manana Iza nanao tena? Savao leroa, anontanio ny mpampianatra. Raha fa tsy afaka ENAM manao dia zava ataonao, anontanio ny mpampianatra. Hoe iza ny farany mahay tany amin'ny ENAM? Iza ny farany nahay tany amin'ny université ny Fanarantsoa? Ry Manantenasoa. Iza? Mbo jereko koa ny momba anao. Aza manao compte fake fotsiny. Enao mihitsy ny sagnagna. Iaho ka niteny anao sagnagna fa lafa miditra ho sagnagna anao de anao ny sagnagna. Iafak'andro niteneniko rehefa miditra anao manantena soa de rambeso le izy f'enao tsy manana doctorat enao. Na vao resany ahy recherche zany mbola hanao HDR aho na na récent na inona zay. Fierté-ko zany c'est ma fierté. Ao vao de jereko aloha raha fa tapitra ty fa lasa miverina indray mandeha moa zany ty manantena soa. Ho savaiko hatra taiza ny nianaran'lah de ny ahy savao eny amin'ny université ny Fianarantsoa ny notiko. Eh, de savao koa ny notiko teny amin'ny ENAM. De savao ny notiko nanaovana nanaovako le doctorat de ananako vidéo le nanaovako thèse de alefako aminao raha fa ianao tadiavinao fo mbola savasavako anao manantena soa migo. Fa raha fa ianao rarao Ny tsibokonao afak'andro tsy hita hanao publication mahakasika anah, rarao fotsiny de mijanona koa fa tsisy boky sahala amin'io no irahinareo fa mba olo intellectuel. Nampalahelo anah namitany ny mpanakanto Brian artiste Briant zay hoe izy hono bailleur lasany agny aby vola ben'ny Briant hiala fasy fotsiny meo an'izao de mitombo an'izao ny vola fa bailleur. Mampalahelo zany. Mampalahelo ahy za gestionnaire de risque catastrophe no nanodikodinan'ny afakandro ny vola ny vary homena ny traboina tany Majunga. Ahoana moa tsy hamelezako azy? Mampalahelo ahy ny famelezana ny Fidèle Razarapiera. Ahoana moa tsy hamelezako azy? Mampalahelo ahy famelezana ny Hanitra. Ahoana moa tsy hamelezako azy? Mpanao foana, manaova foana ialahy ry afakandro. Dia ataoko indray.